Maraina mbola vao tsy nikaly, tsy maintsy mandrehatra 12. Malany telo na roa isan'andro, de zay vao mandeha manao douche. Tapany nary paquet isan'andro, maraina, atoandro, alina kondra ndray rehefa mikandra. Tsisy azy ny fiainako, tsy mety manja. Miala tsy mora ny atao, tsy fantatra akory. Mandany vola maina ny rora alohan'ny atory, za mbola malany 10. Sora bona zeba any aposy any foana ny zega boafo mikozy afoana mibeba fa efa ny atidohako mihitsy midega. Raha vitako de mba nialako, fa saingy indrisy fa efa tsy ho afaka to. Rehefa le za misy olaniny mihitsy, de eo le filako no miakatra. Ny hafatry tsotra mahita mifoky elazandro, de fady no mianatra satria ho alatokana ny aina tsadala le ray aman-dreny mananatra. Resaka tokandra iny fanaoko ko rehefa mivoaka, na hoe rehefa iketrika vazo anakira za ho ataoko tube na tiako hoe hipoaka, nefa vao niditra tao de efa tondra inoraisina tsy tafavoaka. Mandraraka vera ray fotsiny noela, de lasa tsy nalala oka. Tokana nanimba ny fanambadiako, nanimba ny fianakaviako. Tsy haiko zavatra ratsy no efa naterany, nefa tô vao maika tiako lay magagana mihitsy, fa na teny tsirona zany eka marikoriko. Filana ratsy efa manimba, kanefa tô tsy mety ariko. Fa olana everiko tsara foana ny fisotroana toaka, saingy zange efa niasa taloha, fa le famamonano na tonga voaroaka. Trosa amizany efa manginy fotsiny any amin'ny bar, mba miezaka ihany no miala, fa ny omaly ihany no maly ty za tô vao maika malany betsaka ny onony omaly. Toka bona sora reo ny lasa ohatran'ny filany. Yeah. Fefa haiko e, haiko e, manimba ana nefa vao mainka ataoko tiako, tiako, tiako. Fefa haiko e, haiko e, manimba ana nefa vao mainka ataoko tiako, tiako. Tsy tadidiko tsony hoe taiza ho aizy tia ny tena nanomboka, fa ny fantatro tsy hita fa very intsony refiny any troboka. Rehefa tsy mahita azy, ny saina marary, ny vata magovitra, fa vao mahita azy de tsapako ny foko mitobotoboka. Efa koboko io hoe manimba ny manodidina ako, maratra za le dizy, nefa mahazatra atavo any ny ano mangatra isan'andro. Za mivoady hoe efa tafa ohatray, tsy tafatsony foko zay be zay sorasy toko zay, nefa tô maminy life jereko amin'ny maso efa ditsoka. Raha tsy mandre kely zay zavatra rehetra ataoko de mitsoka, raha tsisy ny setroka ny tontolo androko no maizokitroka. Tsy tazany masoko akory ny vadiko lasa mibitsika, satria ireo no sakaizako hatramin'iza mbola adolantsento. Tiako elanako ny adalako matozany aborako eto, satria raha mitohy de ny saiko mihitsy ny mety tsy azaka, ny vatako miha marefo, fanahiko efa maratra. Efa haiko ny afarako eo amin'ny farafaran'ny hopitaly, mizaka ny adalako mandritra ny herinandro ano marary, de ikozy amin'ny zanako Elisa no aza manao ny ataoko so ho faty tanora, de alaviro ny sorasy ny toka, nefa zany tsisy hoenony satria iza ihany no tahafiny, de tsy hiova lerony ka ny lasako ihany lasa hoaviny. Takizay nanao mafy loha tsy nandray le vera voalohany, de ho foana tarina an'izay ko reo toaka rehetra nobobohany, de moza sora iriko hoe mba tsy ny fohana, saingy zany efa mandy tany feno vato mety ho tafitohana. Ny anahy efa vita, ny enina sisa no hotany saiko, mba mamela ny heloko raiko sy anareo rehetra zay fandratraiko. Efa haiko e, haiko e, manimba ana nefa vao mainka ataoko tiako, tiako, tiako. Efa haiko e, haiko e, manimba ana nefa vao mainka ataoko tiako, tiako. Efa haiko hoe pozina zaho ate hiala vao may andevozina ohatrano efa ozona, fa ny vokany de fahafatesana tonga amin'ny ora tsy ampoizina. Efa be ny nananatra teo, fa za mihitsy ny nanampitsofina, de naleoko ny revo kanefa vao maika nanampy antrosona. Efa haiko hoe pozina zaho ate hiala vao may andevozina, fa ny vokany de fahafatesana tonga amin'ny ora tsy ampoizina. Efa be ny nananatra teo, fa za mihitsy ny nanampitsofina, de naleoko ny revo kanefa vao maika nanampy antrosona.